Vary amin'anana, henakisoa sy ravitoto miampy ro mazava raha laoka, mokary na mofo gasy raha sakafo maivana. Tato ato, mety afapetraka amin'ny taovam-pitsoroana ny pakopako. Ireo no mahavantana rehefa hisafidy sakafo malagasy amin'ny trano fisakafoanana. Tato anatin'ny dimy taona, niha-nitombo 30% ny safidy amin'ny sakafo malagasy misoratra anatin'ny kara-tsakafo amin'ny trano fisakafoanana eto Antananarivo, raha ny fanadihadiana navoakan'ny WTAM, Human Tourism Association for Madagascar, mpikarakara ny hetsika Haifi Mampihavana. Haifi Mampihavana, hetsika natao hampahafantarana ny tsiro sy karazan-tsakafo malagasy ho fitaovana iray hisarihana mpizahatany ho tonga eto Madagasikara. Nandritra ny andiany Haifi Mampihavana efatra vita izay, nitombo ny mpizahatany vahiny mandalo eto Antananarivo tonga manandrana sakafo malagasy mandritra ny hetsika eo amin'ny zaridain'i Andohalo. Tamin'ny taona lasa aloha dia afaka miteny aho fa be dia be ny vazaha tonga teo, nisy sinoa teo, nisy be dia be. Mankafy ilay vazaha, tena mankafy satria ny araka tenenintsika teo, ilay tsiron'ilay sakafo gasy no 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 hafa noho ny sasany. Na tsika eto samy tsika eto ary zao rehefa mihinana eto an, dia hafa ny tsiron'ny trondro any tsy haiko any Sainte Marie na any Nosy Be ohatra, dia hafa ny tsiron'ilay hena any Tuléar ohatra. Na samy tsika eto ary samy hafa ny tsiro. Fa amin'io indray mandeha io izany an, hita eto daholo ny tsiro sakafo eraky ny Madagasikara. Tour opérateur izay tsy niara-niasa taminay taloha, nanjary nisy efa eo amin'ny amam-polony eo izany dia efa manomboka mamaly manontany hoe rahoviana tsara ilay daty dia ny tena zava-dehibe dia efa programmer-ndry zareo au lieu izy izany manao tour de ville fotsiny dia programmer-ndry zareo misy an'i Aify amin'io indray mitoraka io. Dia ankoatra ny tour opérateur une dizaine eo izany efa mandefa olona dia misy koa ny ambassade rehetra rehetra sy re masoivoho ireo efa mahafantatra dia manokana fotoana ry zareo na ny sabotsy na ny alahady dia mitondra ny samy mpiara miasa dia manandrana tena manao tour an'ilay stand 40 isa mihitsy tsy mitodika manokana amin'ny malagasy fotsiny sisa le haifi Fa tena tafiditra tsara amin'ilay hoe mampihavana amin'ny nationalité hafa. 6000 ny mpitsidika andrasana mandritra ny Haifi Mampihavana andiany fahadimy. 40 ny tranoheva hampiranty sakafo hanana amin'io ny Italiana, Koreana, Sinoa ary ny Indoneziana ankoatry ny sakafo malagasy avy amin'ny lafy valon'ny Nosy. Eny amin'ny zaridain'i Andohalo tahaka ny isan-taona ny hetsika no hatao mandritra ny telo andro, 21, 22, 23 septambra.